Ravina malala am-pifaliana no zontsika mihaona toy izao indray mihaino ny tenin'Andriamanitra mandray ny hafatra tsara ho antsika amin'ity andro omen'ny Tompo anao ity. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malalan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alarobia 2 Oktobra 2024, Ibajinantsika lohateny manao hoe Mihavao amin'ny Tompo ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Lehibe Jehovah ka mendrika ho deraina indrindra. Ao an-tanàn'Andriamanitsika, ao tendrombohiny masina. Avo mahafinaritra, fifalian'ny tany rehetra, ny tendrombohitra Ziona eo amin'ny ilany avaratra. Tanànan'ny Mpanjaka lehibe, Andriamanitra, ao an-tranon'Andrianao, dia nanao izay hahafantarana azy ho fiarovana avo. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, Andriamanitra mpampanao fanekena Ianao, ka mitondra fahavelomana ho anay, satria may sy malala ny zavatra rehetra. Dera sy mankalaza ary mey voninahitra ny anaranao masina izay, Tompo o, noho izany lehibe ny fitiavanao sy ny famindramponao izany. Kanefa koa dia mahatsiaro ny tenanay izay, manoloana ny voninahitrao fa tsy tanteraka. Tompo ô, manatona am-panetren-tena izahay, mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay, noho ny avotra nentin'i Jesoa Kristy Tomponay teo amin'ny hazo fijaliana. Tompo ô, hamaky sy haino nofonaina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina, mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay, ahazoanay koa mihavao manoloana ny fanompoana Anao sy ny fandraisanao Tomponay. Ny anaranao Jesoa Kristy Tomponay no ovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy toko fahafito 17, ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary rehefa 99 taona Abrahama dia nisian'i Jehovah izy ka nentenany hoe, Izaho hono Andriamanitra Tsitoha. Mandehana eo anatrehako, ka aoka tsy misy tsiny ianao. Fa Izaho hanao ny fanekeko ho amiko sy ho aminao ary hahamaro anao indrindra. Dia niankohoka Abrama. Ary Andriamanitra niteny taminy ka nanao hoe, Raha ny amiko, dia indro aminao ny fanekeko, ka ho tonga rain'ny fihena maro ianao. Ary ny anaranao tsy hatao hoe Abrama intsony, fa hatao hoe Abrahama, satria efa nataoko ho rain'ny fihena maro ianao. Dia hamaro ny taranakao indrindra Aho, ka hataoko ho fihena maro ianao, ary hisy mpanjaka hiseho avy aminao, ary hahoriko ny fanekeko ho amiko sy ho aminao mbamin'ny taranaka mandimby anao, hatramin'ny taranaka fara mandimby, ho fanekena mandrakizay. Mba ho Andriamanitrao sy ny taranakao mandimby anao Aho. Ary homeko anao sy ny taranakao any aorianao ny tany fivahinianao, dia ny tany Kanana rehetra, ho fananana mandrakizay, ary ho Andriamaniny Aho. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ny mofon'aina nomena ho antsika teo dia manome antsika fiadanana tokoa ny amin'ny fanavaozan'Andriamanitra antsika, ary dia eo aminy ao koa ahazoanao mandray tsara izany. Vakina tamintsika teo ny Genesisy toko faha-17 andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Tantara milaza ny nanovan'Andriamanitra ny anaran'i Abrahama mivady. Tsapa tamin'izany fa Andriamanitra dia maona fanekena amin'ny olona ka mampanantena azy. Mampanantena azy. Raha ny amiko, dia indro aminao ny fanekeko, ka ho tonga rain'ny firenena maro aho. Ny andininy fahefatra. Andriamanitra niseho tamin'i Abrahama ry havana ka manambara ny maha Andriamanitra Tsitoha azy. Mahay sy mahefa ny zavatra rehetra no nisehoany tamin'i Abrahama. I Abrahama efa antitra, manana vady momba, nampanantenainy fa ho rain'ny firenena maro. Amin'ny fotoana izay tsy eritreretan'ny olona hahitana vahaolana amin'ny zava-tsarotra eo amin'ny fiainana no miseho Andriamanitra Tsitoha mampanantena vahaolana. Vahaolana mifanitsy amin'ny hetahetan'ny olona no ampanantenain'ny olona. Koa mandehana amin'ny finoana an'i Jesoa Kristy, dia ho tanteraka aminao ny teny fampanantenana. Izany ry havana. Zava-dehibe ny andehanantsika amin'ny finoana an'i Jesoa Kristy, ahazoantsika mandray fampanantenan'Andriamanitra. Fa Andriamanitra manao fanekena amin'ny olona koa ry havana dia izao, manome fiainana vaovao, maneho fiainam-baovao. Ary ny anaranao tsy atao hoe Abrama intsony, fa atao hoe Abrahama. Eto ry havana, ny anarana Abrama dia novaina ho Abrahama, satria efa nataon'Andriamanitra ho rain'ny firenena maro izy. Ny fanovana anarana dia midika ho fanovan'Andriamanitra ny fiainana manontolo. Tsy ilay Abrahama tsy manana taranaka intsony izany no iantsoana azy fa Abrahama rain'ny firenena maro. Tonga olom-baovao ary anaram-baovao nomena sy iainan'ny olona nomen'Andriamanitra fiainam-baovao ao amin'i Jesoa Kristy. Ao amin'Andriamanitra irery ihany no misy fiainam-baovao ary Izy irery ihany no mahay manova ny fiainana ho vaovao indray. Ka dia zava-dehibe ny aizantsika matoky an'Andriamanitra ny amin'izany, ka andraisanao izany fihavaozana ao amin'Andriamanitra izany, maloana ny lohahevitra omena antsika hoe mihavao ao amin'ny Tompo ny mpino. Raiso izany ry havana, ho voninahitra Andriamanitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho mofon'aina nomenao anay izay mampahafantatra fa Andriamanitra manao fanekena amin'ny olona ka mampanantena azy, ary indrindra mamehy fiainam-baovao Ianao. Vavako aminao ary izay Hay hametraka azo asa fidina filazantsara amin'ny fiorehana finoana an'i Jesoa Kristy izao izahay, ka handraisanay fanavaozana amin'ny zavatra rehetra, hiainganay ho amin'ny fiainana vaovao indray ho amin'ny fanatsarana mandrakariva, ka hitahinao ireo tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara. Manomboka hatrany amin'ny filoha, sy ireo birao mpiandraikitra foibe, ireo mpiandraikitra foibe, ireo mpiasa ao ambonina, ireo président synodaly, ireo mpitandrina, eny vahoakanao, tsy vaky volo rehetra, eo ambany fitahianao, ambany fiarovanao. Omenao hery, tanjaka, fahasalamana, finoana matanjaka, fahaizana mijoro ho vavolombelonao ary fiarovana ireo. Ho enti-manateraka ny vinan'ny fiangonanao. Ka hatoky sy hahitsapitsinjo amin'izay atao hiseho ny voninahitrao Andriamanitra, ny amin'ny fanekenao hamonjy izao tontolo izao amin'i Jesoa Kristy. Vavako aminao izay Tompo, vonjeo ny firenenay. Mesahanao Fanahy Masina eto Madagasikara, ankasitrahano ireo marary, ka omenao fanantenana amin'ny fanasitranana azy. Tohano ny asa fitsaboana, ampiarezinao ny azon'ny manjo ary ho vonjenao ireo marefo sy olona ary ireo sahirana. Tahio ny fihazakazahanay amin'ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay koa ny vavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitra fiadanana, izay nitondra an'i Jesoa Tompontsika Mpiandry lehibe halan'ny maty, mitondra rano fanekena mandrakizay. Izy anie tanteraka anareo amin'ny tsara rehetra hanao ny sitrapony ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahany eo imasony. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Amena. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.